Manolotra ny arahaba tompoko. Mbola mitoetra hatrany ny oram-baratra aty amin'ny tapany atsimo sy ny faritra avaratra andrefan'ny Madagasikara. Noho ny fisian'ity rivodoza vao miforona ity kosa dia mbola ho maina hatrany aloha ny atmosfera any amin'ny faritra avaratra atsinanana sy ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy ato anatin'ny 2 andro ho avy. Raha mahakasika ny rivodoza vao miforona izay hatrany ary dia any amin'ny 1680 kilometatra atsinanana somary avaratra atsinanan'ny Antalaha no misy ny foibeny tamin'ny 4 ora tolakandro teo. Dépression tropicale no stade misy azy ary tafiakatra ho 75 kilometatra isan'ora ny tafiotra miaraka aminy. Mizotra miakandrefana izy amin'ny hafainganam-pandeha 17 kilometatra isan'ora. Raha ny fijery ity rivodoza vao miforona ity aloha dia azo lazaina ho haingam-pandeha kokoa izy androany. Raha ny vinavina ihany koa dia hitombo hery izy ary hivadika rivodoza anio alina na rahampitso maraina ka mety hisalotra ny anarana ho Eloise. Raha ny mety ho fizotrany kosa indray ary dia tombanana hiditra an-tanety any amin'ny faritra Analanjirofo izy amin'ny talata alina na ny alarobia maraina ho avy izao. Entanina araka izany ary ny mponina rehetra amin'ireto faritra sy distrika manaraka ireto mba hampihatra avy hatrany ny filazana miloko maitso na ny filazana loza fanairana, Sambava, Andapa, Antalaha, Analanjirofo, Toamasina voalohany sy faharoa, Brickaville, Vatomandry ary Manoro. Entanina ihany koa ny tsirairay mba hiomana ny amin'ny fiatrehana ny rivodoza ary hanaraka antsakany sy andavany ny toromarika izay omen'ny manam-pahefana eny ifotony eny. Izay avy aty amin'ny Météo moa dia vonona hatrany hatrany ny fampizara ny vaovao aminareo ka araho hatrany ary izany isan'andro isan'andro. Andao ary hojerentsika amin'ny antsipiriany ny vinan'ny toetry ny andro amin'ny rahampitso maraina. Andrahona fa misava miandalana ihany ny ilany andrefan'i Madagasikara izay mety arahana orana tandrifin-drahona ny vao maraina be ny aty amin'ny faritr'i Menabe sy ny tapany avaratr'i Atsimo Andrefana, torak'izay ihany koa ny morontsiraky ny faritr'i Sofia sy Boeny. Ho maina kosa na hibaliaka be mihitsy ingahy Bemasoandro aty amin'ny faritra avaratra atsinanana sy ny morontsiraka atsinanana iray manontolo. Raha ny tolakandro kosa indray dia saika ho maina hatrany aloha ny andro any amin'ny faritra Analanjirofo, Alaotra Mangoro ary ny faritra atsinanana. Andrahona izay mety arahana tandrifindrahona indraindray any aty amin'ny faritr'i Betsiboka, Analamanga, Itasy ary ny ilany atsinanan'ny faritr'i Vakinakaratra. Ny faritra sisa rehetra moa dia miandrandra oram-baratra mety Ialohavana na arahana tafiotra izany indraindray. Raha mahakasika ny vinan'ny maripana, raha ho amin'ny rahampitso izao dia manodidina eo amin'ny 27 ka hatramin'ny 29 degre ho an'ny afovoan-tany, raha tafiakatra hatrany amin'ny 38 degre any amin'ny atitany atsimon'ny Nosy. Raha ny vinan'ny toetry ny andro amin'ny alatsinainy kosa indray ary dia mbola mitoetra ho maina hatrany aloha ny aty amin'ny faritra avaratra atsinanana sy ny ilany atsinanan'ny Nosy raha toa ka andrahona mety Arahana tandrifin-drahona izany ho an'ny afovoan-tany. Ny faritra sisa rehetra dia miandrandra oram-baratra avokoa. Raha mahakasika ny vinan'ny maripana kosa indray ary dia misongadina be aloha ny fidinan'ny maripana ambony indrindra any amin'ny tapany atsimon'ny Nosy manodidina eo amin'ny 33 degre raha toa ka tafiakatra 34 degre izany any Betsiboka. Ho an'ny afovoan-tany moa dia eo amin'ny 27 na 29 degre. Andao hofaranantsika amin'ny vinan'ny toetry ny andro amin'ny talata ary izay dia miverina tsikelikely aloha ny orana malefaka aty amin'ny morontsiraky ny faritr'i Sava sy Analanjirofo ary araka ny vinavina moa dia efa manantona akaiky antsika ilay rivodoza amin'izay fotoana izay. Ho maina kosa amin'ny ankapobeny ny ilany atsinanan'ny afovoantany mihazo an'ny faritra Atsinanana sy Vatovavy Fitovinany. Fatombanana andrahona miandalana izany mankany amin'ny alina sy ny alarobia. Ho an'ny faritra sisa rehetra moa dia vinavinaina miandrandra oram-baratra mety aloavana na arahana tafiotra hatrany. Raha mahakasika ny maripana amin'ny talata izay hatrany ary dia manodidina eo amin'ny 27 ka hatramin'ny 29 degre ho an'ny afovoantany, Tafiakatra hatramin'ny 34 degre maripana ambony indrindra aty amin'ny faritr'i Boeny, Betsiboka ary Toliary. Ho an'ny morontsiraka atsinanana ihany koa dia vinavinaina hidina tsikelikely ny maripana ambony indrindra manodidina eo amin'ny 31 degre na 30 degre. Dia izay indray ary ny vinan'ny toetry ny andro ato anatin'ny 3 andro ho avy. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.